Nanatrika ny fionana tamin'ny sombavam-bahoaka teny amin'ny CCI Ivato izay tokony nanomboka tamin'ny teroratorakandro teo ny ministry ny fanabeazam-pirenena Riza Soandriamanana. Noesorina nandritry ny filan-kevitry ny ministra ny tanterahin'andro an'ny tolakandro io ministra io raha ny fampitam-baovao voaray. Andrasana nisian'ny fitarainana tonga any amin'ny bramalio tena miady amin'ny kolikoly ny bionko momba ny raharaha 8 miliara ariary voalaza fa saika hividianana vatomamy teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pireneny mba hahafahana manokatra ny fanadiadiana momba izany onidale generaly ny bianko. Nanaosony ny taratasy ho fanajanany mangarara amin'ny fitantanana ny vola sy ny fitondratena mifanaraka amin'izany avokoa ireo tompon'andraikitra rehetra eo anivon'ny kommuna amin'ny tantanany vola iadiana amin'ny kolokolo ny ben-tanana nanandriantsitoainy midika ho fametra-pialana avetrany ny tsy fanajana ny taratasy mosonyavina. Maro ireo mpanjifa mitaraina amin'ny vidangan'ny faktiora sy ny fandoavana indro miatony ireo etra misoratra ao anatin'ny faktiora mizara roa hatramin'ny fotoana ny atomboan'ny fibohana hatramin'izao. Mbola mitohy amin'nyity volana jiona ity ny fahafahana mandoso kelikely ny faktioranjiro amin'ireo faritra mbola miiboka ka voakasika izany ny eto Antananarivo. Dia mbola faly misitrika ny toko hatranao indray tompoko lasy tompoko vavy amin'ny ity alina ity ato anatin'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny TV plus Madagasikara asaina mpanazana ary ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Faolona misa 25 indray no voamarina fa mitondra ny simikaretina coronavirus androany tao arian'ny fitiliana izay natao. Renim-pianakaviana iray kosa no maty ny COVID-19 teny Anosy Avaratra Omaly araka ny fampitam-baovao ofisialy androany. Ny tondra voka moa izy ity ary hita fa sahirana ara-pisefoana no sokajiana ao anatin'ireo tena vomafy. Nanapa-kevitra ny mpitsabo fa andidy azy ka hamonjy ilay zaza tao an-kibo ka avitra soamantsara moa izazy io saingy tsy tana kosa ny ain'ilay reniny. Atreto izany dia misa 7 ireo namony ainy misa 5 kosa ireo sitrana androany. Lohan'ny hozaraina mirana aloha androany dia amin'ny alahelo tokoa no izarana amintsika izany fa nisy indray ny lavo ny aretina COVID-19 ny avantsika teto Antananarivo izay vehivavy izy io notsaboina teny l'hôpitaly Anosy Avaratra. Raha natsiarontsika dia Omaly ny laza fa misy tranga pozitifa izany nahitana tsimokaretina anankiray veny Anosy Avaratra. Tsara marihana moa izany fa marina fa tsy tao anatin'ilay hoe forme grave anakisivy Omaly izy io fa raha ny fanazavana netin'ireo mpitsabo karakarany tompoko vavy izany dia vehivavy bevoka izy io. Vehivavy bevoka ary nisy fahasarotana ny fiterahana izany tsy maintsy namonjena anazy aina aingana dia aingana. Tsy maintsy natao faran'izay aingana moa ny fandidiana dia misaotra an'Andriamanitra fa avitra soa matsara ny zaza fa tao anatin'izay dia efa sepotsepotra ilay renim-pianaka vina ary neny ombo ilay fahasepurana ny araka mifanaviana izany ka rehefa natao daholo ny fandiniana sy ny fitarafana rehetra dia nanary zareo hoe manao so de sanatria izany COVID-19 moa satria tsy maintsy nanao detresse respiratoire izay moa ny fiteny azy izany nilana oxygène mihitsy nasiana tubeny intubé ny marary io nasiana karazana fantsona izany tao amin'ny fototenda ahafahana ampidirana ny oxygène anatiny izay moa ilay detresse respiratoire aigu grave satria tena forme critique tokoa izy io dia nanao prélèvement zareo. Rehefa nanao ny fitiliana singa izy ny tarafina PCR izany dia iny nivoaka Omaly moa izany hoe pozitifa fa tompoko vavy moa izany dia efa namoy ny ainy tao alohan'ny voany ny résultat iny kambotrikely izany moa ilay zasa fa izay indrindra no hain'Andriamanitra ny zavatrehetra dia Andriamanitra ny ampionina ny fianakaviana sy aza ny zazakely kamboty izany. Anio izany dia miakatra 7 izany anisan'ireo olona izay lavi ny ity valana aretina COVID-19 tia ny anankiray izany ny Antananarivo ny 9 moa avy tany Toamasina. Ny forme grave satria mbola ao anatin'izay ihany izany tsika
anaksivy tsy miova fa ao anatin'ilay nisy tsy miova fa nisy famadihana kely ihany izany hoe taleto masina valo ny forme grave omaly dia ray tao be felatanana izay no nasivy azy dia nisy tafavoaka soma tsara izany ny forme grave ray tao masina dia fito izany sisan'ny forme grave fa ny ampiray indray ny tao be felatanana dia mbola mijanona sivy izany ireo forme grave ankehitriny a roa be felatanana fito a ao amin'ny mora feno tao masina dia saotra an'andriamanitra fa misy foana koa nefa nony sitrana tantelay mambahona ny fiainana izay ny hoe an'andriamanitra ny ainy fa misy ireo sitrana anakidimy a ary avy eo tao masina mora feno daholo ireo sitranyireo miakatra roanjato izany a ny isan'ireo olona sitrana ankehitriny tsika dia resaka momba n'ireo tranga vaovao ny amaranantsika azy indray izany tsy dia ohatra ny isan'andro satria ilay fahafatesana moa no nyzaraintsika voalohany teo ny laboratoire nazahoana ny valin'ny fitiliana dia ny Institut Pasteur de Madagascar sy ny Centre d'Infectiologie Charles Mérieux. Ireo laboratoire ireo moa izany dia manana ny fandaminany. Misy fotoana ohatra hoe miaraka izy telo a manana fandaminana hoe iza ny makariza dia efa misy fandaminana tsara dia ny anio izany a dia nazahoana ny valin'ny fitiliana dia ny naverika ny Institut Pasteur de Madagascar sy ny Centre d'Infectiologie Charles Mérieux. Ny Institut Pasteur de Madagascar dia nanao fitiliana ny Institut Pasteur teto Antananarivo a 80% ny fakana singa nitiliana izy ireo tamin'ireo 80% ireo a dia 50% no nahitana ny tsimokaretina coronavirus mitsinjara toy izao 20 tao masina 4 Antananarivo ray Manjakandriana. Ny laboratoire mobile kosa ny Institut Pasteur de Madagascar ny tao masina dia nanao fakana singa 20 ka 8 tamin'ireo 20 ireo izany a no nahitana ny tsimokaretina coronavirus a avy eo tao masina avokoa izy anakivalo ireo. Ny fitambaran'ny tranga vaovao voatilin'ny Institut Pasteur izany a ny omaly a tamin'ny valo maraina ka hatramin'ny enoarariva toy ny mahazatra ihany moa dia 7:30. Momba ny Centre d'Infectiologie Charles Mérieux indray a dia nanao ny fitambaran'ny fitiliana 50% a dia tao anatin'ireo a dia nahitana tranga 50 vaovao ka rehefa tambatra izany a dia 7:40 a nisan'ireo tranga vaovao a mitondra ny tsimokaretina coronavirus a voatily a omaly iny a tamin'ny valo maraina ka hatramin'ny enin'ora hariva. Marihana fa ny fitambaran'ny testa izany a ankehitriny a dia hatramin'ny faharoan'ny volana jona dia 8,000 sy ray alina raha itotika kely amin'ilay sary hitany an-trano amin'izay mijery fahitalavitra amin'ilay famakiana azy izany a ny akaty misy tsanganana anankitelo izy ireo ilay milaza ilay taremarika dia ilay taremarika volombatolalaka aty amin'ny ankavia indrindra aorianan'ilay hoe novoakasiny sisy ireo izany dia ireo ny omaly dia ilay ompovoany milokoloko ireo ny anio a dia ilay amin'ilay ilay volomboasary aty amin'ny farany havanana raha hoe tsika sy mirana izao no mijery an'ilay fahitalavitra izany dia ilay farany havanana ireo izany a ilay hoe isa mahasamihafa ny omaly sy ny anio hoe ny ampy 7:40 matoa ny ampy 7:40 ny olona mbola manaraka ny fitsaboana 50 sy 7 a dia satria nisy ny sitrana dimy sy nisy ilay lodimandry anankiray. Izany mahakasika ny antotanisa ho an'ny andro hoany mbola iverena antsika ihanitra vaovao izay mahakasika ny aretina COVID-19 izay a fa zao kosa aloha dia anisan'ny vaovao misongany ihany koa ny andro hoany dia noesorina tamin'ny toerany amaminisitry ny fanabeazam-pirenena azy ny minisitra Rajasoa Andriamanana Josoa raha ny didim-panjakana izay noraisiny filohan'ny repoblika andro hoany. Ny minisitry ny fampianarana ambaratonga ambony no misolo toerana azy vonjy maika aloha amin'izao fotoana izao eo anivon'ny governemanta fanazavana avetrany ary. Nandehibe ny feo nanomboka ny atoandro teo fa tsy minisitry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika intsony raha matoa Rajasoa Andriamanana Josoa tao nylaza fa nisorona tamin'ny toerana izy tao kosa nylaza fa namitra-pelana izy ary nekeny ny filohan'ny repoblika izany tsy nisy sahana namarina ny vaovao ireo solombavamavoaka mpomba ny fitondrana sendranay teny amin'ny CCI saingana namafy ny fisin'ny feonandeha fa tsy minisitry ny fanabeazam-pirenena intsony raha matoa Rajasoa Andriamanana. Androany tolakandro ihany koa no voafaritra fa tokony ihaona ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika tamin'ny solombavamavoaka tsy mbola tazana teny amin'ny CCI anefa ny minisitry ny fanabeazam-pirenena hatramin'ny fotoana ny alanay teny any toerana ny ariva teo. Raha nyresaka ireo solombavamahoaka dia ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony no misolo toerana vonjomaika ny ministry ny fanabeazam-pirenena.
tamin'ny enorariva nefa namoaka ny didim-panjakana noraisin'ny filohan'ny repoblika ny pejy ny fiadidinan'ny repoblika nisorona tamin'ny toerany maha-ministry ny fanabeazam-pirenena aza ramatory Jasoa Andriamanana Josoa ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony no misolo toerana azy vonjomaiky eo anivon'ny governemanta raha ity didim-panjakana 20 tsipika 75 ity. Anjatsika ny fampanalam-baovao dia toy an'ilay tranga tao Tomasina Omaly dia fantatra amin'izao fa tsy mbola fantatra ny toerana misy ny fanomezan'ny sotahiny ilay tovolahy voalaza fa nisy mpitandro ny filaminana nikasitanana azy ka niteraka ny korotana tao Tomasina Omaly tsy mbola tonga ao hatramin'ny fianakaviany ka ho anjoma Tomasina ihany koa izy hatramin'ny marina tao raha ny fampitam-baovao voarainay efa tsy any amin'ny hôpitaly tsony izy anefa i hôpitaly izay nitondrana azy tranambarany tompona andraikitra eo anivon'ny hôpitaly be ny Tomasina Androany fa efa voalazan'izy ireo fa anoty Omaly alina. Alohany indrindra ny korotana niseho tao Tomasina Omaly iny dia miantso fitoniana ho an'ny vahoaka ao Tomasina moa ireo tompona andraikitra ara-panjakana sy ireo ray aman-dreny ao Tomasina Androany. Fanadihadiana isolon'ny Irina Patrika sy MC Judika TV Plus Tomasina. Nisy fikasihan-tanana nataony mpitandro ny filaminana any fanomezan-tsotahiana ilay tovolahy mipetraka eto Anjoma izay niteraka korontana teto Androanga Tomasina Omaly hoy ireo olona nahita masiny zavanyseho Omaly. Teto amin'ny lalam-pasika toerana antsoina hoe Terre Plein Anjoma no niara-ny fikasihan-tanana nataony mpitandro ny filaminana itahiana taoriany fifananjery natao azy rehefa nandositra ny mpitandro ny filaminana. Noentin'ireo fokon'olona teto amin'ny arabe kosa nefa io tovolahy io rehefa torana ka napetraka izy ireo teto amin'ny arabe Androanga. Rehefa natson'le loharantany an-trano a dia niazakazaka taty dia teto amin'ity toerany ity izy no nitsirara dia efa nomboka tsy niteny tsony ary tsy navaly zavatra resany fa ohatrany efa tena torana be mihitsy. Maly après-midi tamin'ny roa sasany zany zay samy an-trano dia nisy olona maromaro andeha olona maromaro no telo lahy zany nitanay ny ray lahy nitsofoka tanatin'ny lakoro tary ny anankiray lahy nilefana hitsy ny ray nivily tato dia nisy polisy ray aloha nanaraka voalohany dia nisy efatra nanaraka taty afara dia rehefa nanaraka ilay polisy dia ohatra nitsofoka tamin'ny couloir iny tsy hitako satria lakoronay avy ry devant ry zaho dia zareo le fa nandalo nitondra ny lehilahy nandaka no sady niteny ratsy no eninay avy amin'ny lakoro dia mitsikilo dia avy eo niazakazaka ny lefa be le lehilahy fa voadaroka avy any dia nitsirara teo torana dia nizahana navotana moa dia tsy hita izay nanaovana anazy tsisy nasany jabaka ilay olona dia nentinay nivoaka ny arabe hoe andao hoentina hojerevany hoentina any amin'zareo zany hoe ino nataonareo dia tao moa dia fa tsisy polisy tsony tao dia iny navela tao la olona narary dia tsy haiko tsony suitiny fa za fa nody fa zay nhitako maso. Tsy mbola hita ny toerana misy antahiana ary tsy mbola tonga eny amin'ny trano fonenany hatramin'ny antoandro teo raha nambaran'ireo fianakaviana sy ireo mpiara-bodirindrina aminy nandritra ny fidinana tany an-toerana Androany. Raha nanontaninay teo amin'ny le fianakaviana mbola tsy tonga de tian-trano izy an-trano zao tsika miteny zao fa tsy lezy fahamarina na hoana anao fa tsy tonga de tian-trano izy zao tsika miteny zao. Nandrahalahiny ary nihitanay tamaraina nanontany anay eto dia nanontanynay tao amin'ny le olona iasany a dia tsy mbola hita hatramin'izao ary ny lahalahiny loha mbola hiverinay eto aminay tsy haiko na mifiry na mifiry fa mbola hitady azy any amin'ny hôpitaly be hono. Efa nivoaka ny hôpitaly Omaly alina kosa nefa itahiana raha nambarany tompona andraikitra iray tao amin'ny hôpitaly be ny Tomasina Androany satria tsy misy atahorana ny fahasalamany tokony mbola verina atao radiografia amin'ny hôpitaly anefa izy Androany hoy hatrany ny fanazavana azo tamin'ny 150 teo saingy tsy mbola tonga teny amin'ny hôpitaly hoy ny fanazavana. Manoloana ny korontana niseho teto Tomasina Omaly io dia miantso fitoniana ho an'ny vahoaka eto Tomasina ireo ray aman-dreny eto an-toerana. Milamina ny toedraraha eto Tomasina Androany tsy nisy ny korontana fa mitovy amin'ny andavanandro raha ny korontana kosa izany ny Omaly.
Manoloana indrindra izay hatranga izay dia miantso fitoniana amin'ny vahoaka ny Toamasina mba hitony sy tafiditra ao anatin'ny fanakorontanana izay ataon'ny olona sasany governoran'ny faritra Atsinanana. Ny fanarahana ireo fepetra apetraky ny fanjakana ihany no vahaolana hialana aingana amin'ny fiboana izay amin'ny atao amin'ny ady amin'ny coronavirus raha nisy anambarany governoran'ny faritra Atsinanana. Efa misy kosa ny fitaovana rehetra sy ny fanafody entina miady amin'ny aretina COVID-19 ao Toamasina amin'izao. Tao aoriana nandalovany filoham-pirenena farany teo tao Toamasina mika tokony ilamina sy itony ny vahoaka hoihatrany governoran'ny faritra androany. Fanadihadiana isolon'ny Rina Patrika sy MC Judika atrany. Manoloana ny savorovoro izay mitranga nomaly tao amin'ny fokontanin'ny Anoranga sy Ambalabe dia manentana antsika vahoaka aloha hotony izay mpitondra fanjakana eto an-toerana satria tsy ao agnatin'ny savorovoro mihitsy no ahafahantsika mandresy an'ity ady amin'ny coronavirus ity fa tsy maintsy ao agnatin'ny firaisankina, ao agnatin'ny fifamindraisan-tagnana ary indrindra ao agnatin'ny fanajana ireo fepetra rehetra izay napetraky ny fitondram-panjakana mba ahafahantsika miala amin'ny fomba farany malaky amin'n'ity fiboana ity. Amina vanim-potoana ohatran'izao dia tsy kely lalana ny ratsy, maro ny magnararoatra mandrebireby ny sain'ny vahoaka mba tsy hanajantsika ny fepetra, manentana antsika mba tsy ho azony zany fandrebirebentsaina zany fa ny fitondram-panjakana indrindra ndray matoa filoham-pirenena dia efa indroa mietaona tonga teto amintsika nagnamiantsika fankahirezana mitondra fitaovana, mitondra mpitsabo ary indrindra mitondra fanafody ahafahantsika miady amin'ity valanaretina coronavirus ity ka dia tokony omenantsika vahoaka fa ampy ny fitaovana sy ny mpitsabo ary ny fanafody entintsika miady amin'ity coronavirus tia eto tamin'ny Toamasina fa ny anjara manalify antsika tavela dia hoe magnaja an'ireo fepetra dia ny fiboana ka dia manantena ny fahendrentsika vahoakan'ny Toamasina mba tsy ho voasariky ny olom-boitsy izay minia mambolokorontana mba anakorontanana ny ezaka izay fampiaraka indray matoa filoham-pirenena na amin'ny asa fampandrosoana zany na amin'nyity ady amin'ny aretina coronavirus ity. Anjantsika ny fampahalalam-baovao manoloana ny fanontaniany rehetra mikasika ny fampiasana ny visière de protection dia no amafisiny professeura Ravolonirina Anta Marie Daniel fa mbola ny arotava sy ny orona ihany aloha hatreto no tena voaporofo ara-tsientifika fa miaro tanteraka amin'ny coronavirus, miaro ny tsy hipitihany roran'ireo marary fa ihany koa miaro ny olon-drehetra tsy ho voapitiky ny roran'ireo marary na izany aza tsy misy ny fanakanana ny fampiasana ny visière de protection ho ny mpitondra teniny CCO saingy saratra ny ampiarina amin'ny arovava sy ny orina izany raha ny fanazavana. Mbola ny masika aloha zany a no fantatra tsara sy nanaovana karazam-pikaroana mihitsy a nanaovana karazam-pikaroana mihitsy a ny hoe misy karazany aloha ny masika na ny arotava zany. Misy ireo ampiasain'ny mpitsabo aloha zany hoe masika chirurgical, ny FFP2, ny FFP3 ireny a raha ny marina indrindra ny FFP2 dia efa voalaza fa ho an'ny mpitsabo indrindra ireo ilay tena mifaneraserakaiky akaiky amin'ny marary zany a ireo ilay indrindra ohatra hoe manao prélèvement, manao fakana singa sy ny sisa
de ny masika chirurgical koa dia natao koa ho an'ny olona tena mifanerana ho an'ny olona tompona piasan'ny fahasalamana zany arak'izay tratra tokony natokana ho azy ireny ny masika chirurgical sy ny FFP2 reto le masika lamba izay ampiasaintsika zany a dia izay hoe efa nafitana fitiliana nafitana fikaroana avokoa dia efa hita hoe satria pidi-drora no arovana tsy hipitika zany amin'ilay izy a izay no anaovantsika an'ilay lelasy la masika lamba zany hoe miteny sarababem-bahoaka eto ialana zany ny mpiasan'ny fahasalamana sy ireo olona tena hoe mikarakara mivantana an'ilay marary mitondra ny tsimokaretina coronavirus atreto zany dia masika aloha tsy manakana ny fanaovana le viziera afaka sady manao masika manao viziera fa ny masika aloha tsy maintsy anaovana zany treto a dia zay aloha no hita zany a voaporofa afaka manakana ny fiparitahan'ny rora zany pidi-drora ho an'ilay olona anankiray mety mitondra ny tsimokaretina coronavirus. Lafy mavava tanteraka kosa dia andrasana nisian'ny fitarainana tonga any amin'ny bromalotena miady amin'ny kolikoly e bianco makasika ny raharà 8 miliara ariary voalaza fa saika hividanana vatomamy teo anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena mba hahafahana manokatra ny fanadiadiana momba izany noho ny talet generaln'ny bianco malalaka anao fitoriana ao anatin'ny tsiambaratelony momba azy kosa izay mahita raha toa ka mamofofofona kolikoly indraharà 8 miliara iny miaraka amin'ny profo ony fanazavana nanamafy ny bianco fa mivezina amin'ny asany amin'izao indrindra amin'ny famakafakana ireo raharà kolikoly eto amin'ny firenena izy ireo fitiavana donis sy ivrazata iverina ny bromaleteny dina amin'ny kolikoly raha misy ny fitarainana tompoko dia mazava tsy maintsy asiana fanadiadiana tsy misy fiafahafana mihitsy avy ety aminay raha ohatra ka misy fofopofona kolikoly ao anatiny a ka izahay amin'ny alalan'ny fitarainana zay fantatsika tsara fa azo atao ny mandefa fitarainana any anatin'ilay plateforme digitalise na dénonciation anonyme le hoe hitorika azotsika atao zany mitondra ny taratasy rehetrarehetra sy mitondra ny fitoroana eo a dia ilaza aminareo zay fa rehefa tonga zay a dia ho avy izahay zay voalazako teo hiverina izahay a ary anoy an'izany asanay zany satria izay no nametrahana anay eto hiady amin'ny kolikoly tsy maintsy miandry misy manao alay fitoriana zany na ohatra misy ny tena tsara indrindra satria zavatra goavana iny a dia azo atao tsara na tsy mitonona anarana aza na tsy mitonona anarana azy azo atao izany aleo miandry n'izay zavatra zay aloha satria manjary lasa manahirana ala izy any raha tsy misy aloha ilay fitarainana marina fefa nisy ireny voalaza ireny a ombeny ombeny fa na izanona tsy zany dia ny fitarainana azotsika atao na tsika rehetrarehetra ao amin'ny maha olom-pirenena antsika afaka manao satria afaka tsy mitonona anarana miandry an'izay zay tompoko raha ohatra ka misy zany zavatra mamitaraina ireo mpanjifa ny jirama hatra nanomboan'ny amehana ara-pahasalamana ny fidangany fakturanjirin'izy ireo manampitrotraka izany any koa ny fahatongavan'ny faktura roa na telo ao anatin'ny iray volana nilaza ny taonivo ny jirama fa mifanaraka hatrany amin'ny fandanian'ny mpanjifa ireo faktura anamevanana ireo mpanjifa kosa nefa dia mbola itovy amin'n'ity volana jona ity ny fahafahana mandosy kelikely izany fakturanjiro ho an'ireo faritra izay mbola mihiboka amin'izao fotoana izao tirandrebololasy omega anevzaona no mitatra ny vaovao tsy misy tsy mitaraina ireo mpanjifa ny jirama manoloana ny faktura vorain'izy ireo mihoatra lavitro ny volana loatra amin'izay ny volavoarakitra anatin'ireo faktura hatramin'ny nanomboany amehana ara-pahasalamana tsy faktura ray intsonotony teo aloha ihany koa no tonga ny antokantrano fa misy ireo mahazo faktura roa hatramin'ny telo marsa niko tamin'ilay teany iny niko tamin'ilay confinement nokeny ampisonotra foana lesy ty tamin'ity volana ity zany ahazo factura double de problèmako zany ao anatin'ny le nombre de jour zareo aloha tena tsy stable eo mampiakatra an'la jiro rehefa te apetraka zareo reo 22 jour a de 22 jour misy 30 jour misy 32 jour misy 25 jour tadidio anefa rehefa arakaraky nombre de jour a no mampiakatra an'la jiro manay manokana zao compteur intelligente ry anay a efa aty amin'zareo makareo le feo automatique fa rehefa te ametraka izy nombre de jour zay tiana apetraka eo no apetraka de mitombo automatique le vola aloha satria mitombo le nombre de jour volana me a eo papana be fa double no alefana nilaza ny teo anivo ny jirama fa mifanaraka hatrany amin'ny fandaniny ny mpanjify ireo faktura zarainy
anamavana ireo mpanjifa kosa nefa ilay mbola mitohy mihitsy hivolana jona ity ny fahafahana mandotsy kelikely ny fakturanjiro ho an'ireo faritra mbola mihiboka. Azo atao indimy hatramin'ny mpolo mandoa izany saingy ilaina ny fifampiresahana amin'ny jirama raha ny fanazavana hatrany. Efa miverina amin'ny kosa ny fandoavana faktura ny jirama ho an'ny faritra matsy hatrambony izay efa nivoaka tamin'ny fibona. Fa tsy mbola tonga ny anivony anteny mihera-pirenena ny tetibolam-panjakanana sy mpanisiana raha efa voafaritra fa omaly hiano tokony nahatongavan'izany. Mila fotoana lavalava nefa ny fandiniana ny LFR mba tsisihany resabe indray hoy ny solombavam-bahoakan'ny Orombe tokony hitataratra ao anatin'ny tetibolana sy mpanisiana ny drafim-panarena na aorian'ny fandalovan'ny valanaretina coronavirus raha nambaran'ireo solombavam-bahoaka. Misy anara lamindray ny Sirivo Randrianjona no tatra ny vaovao. Omaly no voafaritra tongavan'ny volavolan-dalàna sy mpanitsiana teny amin'ny antenimiera-pirenena. Mila fotoana lavalava ny fandiniana azy hoy ireo solombavam-bahoaka indrindra amin'ny tontolo misy eto amin'ny firenena ankehitriny. Zao moa tsika loi de finance rectificative dia marina fa tsy voatery ho io telopolo andro io no hotazomina satria mety hoe rehefa vita ny any asan'ny kômisiona de telo andro eo de efa alefa vote ety anivo ny en séance plénière zany hoe tsy voatery ho feno telopolo andro io ohatran'izay koa ny any amin'ny sénat tsy voatery ho dimy amby folo andro fa hitantsika reny tamin'ny fandaniana ny loi de finance initiale reny lasa nisy resa be de lasa par voie d'ordonnance nanaovana azy ka mba tsy hisiny zany zany a no hiangavinay ny gouvernementa mba hitondra an'izany projet de loi de finance rectificative izany ety anivo ny antenimiera pirenena raha ohatra ka tsy misy akory ara document mazava momba ny fandaniana satria ao anatin'izay fandaniana zay zay loi de finance rectificative zay no hafahana hafahan'ireo membre ny gouvernementa manatanteraka ny zavatra nangatahanay solombavam-bahoaka. Anisan'ny andrasan'ny maro ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibolam-panjakanana sy mpanisiana ny vinam-panarenana ara-toekarena manoloana ny olana ateraky ny valanaretina coronavirus misy tanjona mila faritana mazava hoy ny solombavam-bahoaka ny Kongo. Ho anay aloha zay ny tena goavana indrindra kanefa zay plan de relance zay a de tokony mitodika amina fomba fisainana maleo tena amin'izay fa tsy miakin-doha lava zany hoe ho anay zany ny resaka investissement publika rehetrarehetra de tokony ampandraisana anjara ny vahoaka zany hoe any amina resaka imo zany raha ny eritreritro manokana ny tokony hitodihana bebe kokoa fa miala amin'ilay procedura mahazatra hoe mame marché ny entreprise matanjaka sy ny sisa satria voafetra ny olona miasa ao anatin'iny fa tokony mirona makany amin'ny asa tana maro zany ny fetrireto koa tokony hitodihana bebe kokoa indrindraindrindra fa milafo ny fanamboaran-dalana satria raha mandinika tsika hoe 1 million de dollars ny 1 kilometra nefa raha 1 million de dollars zany ange 13-14 milliards ka raha ohatra ka zay ny anaovantsika asa tana maro hoe mamaky pave mamaky vato zay mahay mamaky vato mitopasika zay maafaka mitopasika mitazona lapika mitazona angady zay manana sandry a avitantsika mampifandray ny distrika rehetrarehetra eto Madagasikara raha ohatra ka hoe ny volabe ohatra hoe anamboarana lalana anankiray ohatra maheno zao tsika ambilobe voemara 110 million de dollars raha zany no aovana le fomba fiasa sy le fomba fanao a nyfandray ny distrika rehetra eto Madagasikara. Manana iray volana andiniana ny volavolan-dalàna mifehy tetibolam-panjakanana sy mpanitsiana ny antenimiera-pirenena sy ny antenimeran-dolona ara-toka tonga ara-potoana izany ifarana ny 5 jolay mantsy ny fivoriana ara-potoana eo anivo ny antenimiera rotonta. Donc, vous avez un arc avec un irrésabé. Ny pejima Irlanda ho manan-dafy nampafantatra tamin'ny 3 ora tolakandro fa nesorina tamin'ny toerany ny ministry ny fampianarana. Ministry ny fampianarana ambony kosa no miandraikitra ny fampandehanan-draharaha. Ny vondrona la Grande Braderie miresaka ihany koa ity vaovao ity ary milaza resaka fividianana bonbon 8 miliara nesorina ramatoa ministry ny Maine. Ny pejin'ny Patrick Ramiaramanana eo amin'ny sarin'ny zandarimariam-pirenena mampafantatra manakara inspektera ny domaine nanao ambilehitra tamin'ny barazy sady naniratsira mpitandro ny filaminana.
lehilahy iray voalaza fa inspekteur ny domaine no nanao hitsin-dalana tamin'ny fiara 4x4 raha nentiny ny baraza sanitaire tao Ambokala sy tao Marofary distrika ny Manakara ny aliny rojona 20 sy 2 arivo. Tsy vitan'izany fa mbola naniratsira mpitandro ny filaminana Ampernasa tamin'ny resakana ihany koa ity lehilahy ity ary natsivalany teo amin'ny arabe sy nofonony ny moteran'ny fiarany rehefa voasakana tsy afananoy ny lalany dia iny izy no lasa. Tany anaty baramony nahitana azy rehefa nokaroana. Nanokatra fanadihadiana mahakasika azy ny zandarimarim-pirenena. Ny vondrona vaovao farany fil d'info mampahafantatra kamion siterina iray nandona trano amoron-dalana eo amin'ny fiolanana hiditra Antsatsaka Moramanga telo ny maty atreto mbola misy moto sikirina koa ao ambany ny kamion ndraofina mihitsy ny atidohan'ilay rangahy. Ny pejin'ny kanty faharoany Mamokoto mampahafantatra tovolahy iray manana fovolamena nanapa-kevitra ilay mpilalao baolina kitra iraisam-pirenena senegalais Keita Balde fa nanofa trano lehibe iray misy rihana telo ao Espagne ametrahana ireo teratany senegalais miisa 50 miasa any Espagne tsy manan-kialofana intsony nefa tavela ao an-toerana amin'izao fipartahan'ny valanaretina COVID-19 izao. Nanapa-kevitra arak'izany Hibalde ny anome trano maimaimpoana ary nandray an-tanana ihany koa ny sakafo ny fitafiana vaovao ho an'ireo teratany izay nagale ireo hatramin'ny volana septambra. Amin'izao fotoana izao efa mitady trano be hafa iray indray Hibalde ametrahana olona misa 50. Ny vondrona Itaosy Antananarivo Atsimondrandro mampafantatra toy izao izany hoe Itaosini kopatanana ho an'ireo polisy teo amin'ny 7.5 hektara omaly alarobia telojona sy mpandeha tao amin'ny Kofitama hôpitaly. Raha iny nandeha hodiny dia niditra tanaty Kofitama hôpitaly tamin'ny 3 ora sasany tolakandro dalina ny farany hoy ny mpamily sy ny mpanampiny. Ny rahina nefa ny mpandeha tsy nisy nanaiky eo amin'ny dalina ny farany hoy ny mpamily sady nofonoy ny motera. Tsy izay tianareo mpandeha no atao fa izay tianay, tsy anareo no mamelona anay fa izahay ihany no mamelona anay. Tsy misy tonga any amin'ny hôpitaly izany eo, tonga dia midina eto fa tsy mankany amin'ny hôpitaly izany izahay. Dalina no faran'io fa andeha anondraka fanafody izahay, tsy fiaranareo ity. Tsy nisy nivoaka moa ny mpandeha ary namaly azy. Raha izay tianareo no atao dia mba hanao izay tianay koa izahay, tsy andosaran-dalana izahay. Hôpitaly ny farany ity fa tsy dalina fa rehefa tsy hiasa sy andeha hanondraka fanafody dia aza mitondra olona sy fiaranay ity. Raikitra teo ny savorovoro nandeha ihany ny fiara arivo ariary hoy ny mpamily ny saran-dalana raha hoany amin'ny hôpitaly. Tsy andoa saran-dalana izy iray raha tsy rehefa miala rehefa tonga any amin'izay tokony aleha hialanay hoy ny mpandeha. Navily ny fiara rehefa teo amin'ny 30 metatra ary naverina keny amin'ny garazy. Tsy nivoaka ny mpandeha fa niantso polisy ka nanazava ny zavanisy. Nandray nandraiky ny tokoa ny polisy ary nandray nanaiky nitondra ny mpandeha hatrany amin'ny farany ihany ny mpamily miampy esoteny. Dia raina firaisankina ny mpandeha izay ny zavanisy ry tompon'ny fiara. Biazo ny olona ampiasainareo. Nanaiky nalaina sary moa ilay mpamily na dia avy any an-damosiny aza sady mbola niampy zesta teknika ihany koa. Vananao sy ny taratasy ho fanajana ny mangarara amin'ny fitantanana ny vola sy ny fitondratena amin'ny fanaraka amin'izany avokoa. Ireo tompona andraikitra rehetra eo anivon'ny kommuna izay mitantana ny vola iadiana amin'ny kolokolo ho ny ben'ny tanàna ny Andriantsitohaina midika izany fa hafandraisana andraikitra avy amin'ny tsirairay. Eo ihany koa ny tsy fanajana ny taratasy nosoniavina hoy izy mpitantana sy mpiara-miasa amin'ny ben'ny tanàna miaraka amin'ny misa 8 amby 15 ihany koa no nametraka ny taratasy fanambaram-panahy tena nivon'ny Bianco Androany fitiavana donia sy ivratata. Manodidina ny 8 arivo isa ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony navita ny fanambaram-pananany ny taona 5 arivo araka ny tatitry ny bramaleotena miady amin'ny kolokolo i Bianco didin'ny lalàna ny fanatanterana izany na ho an'ireo tompona ndraikitra ambony vao mandray ny toerany na ireo efa niala ihany koa. Fametrahana ny mangarahara amin'ny fitantanana ny kommuna tonga nanolotra ny taratasy fanambaram-pananany ny ben'ny tanàna sy ireo mpitantandraharaha ao aminy. Fanambaram-pananana izay mifamatotra akaiky amin'ny sonia fanajana ny mangarahara amin'ny fitantanana ny vola eo anivon'ny kommuna na ny lettre d'engagement. Nandritry ny andraikitra maro efa miraisiko
teny lahatra foana hoe madio isika mietitreto madio isika mivoaketo efa ela nonikasana tanterahana an'izao fanony fahamehana ara-pahasalamana eto amin'ny firenena dia androanyizany tozanteraka valo amin'ny dimampolo no nanao déclaration patrimoine raha dalàna jerena dia ireo tarehy ihany no tokony anao ny fanambaram-pananana nefa ireo mpikambanao amin'ny kabinetra koa dia nanaiky antsitrapaa midika fa manana fahavononana ny kipany cea eo amin'ny fametrana ny mangarahara sy ny fipantananamadio tika midika ny tony manamarika fa mpiara-miasa rehetro amin'ny cea izay manana ndraikitra na koa mipantana vola dia nanosony lettre d'engagement manomboka mpiara-miasa akaiky toy ny sg dirkaby adjoint ary nytare rehetra ka hatrano délégué d'arrondissement sy ny sekretaire trésorier isakovotany manaiky tanteraka ny tsirairay fa alaza ny fipantanana madio sy morindry iady amin'ny kolokolo ary itondra haro sy ampahamendrena ny kommune taranarivo ianyvohitra manaiky tanteraka ny tsirairay fanana fitondra tena mendrika ka tsy hanohitohina ny tombontsoa ny aja sy nyvoninahitra ny kommuna sy ny andraikitra misy azy mariko fa tsy ny ny tsy fanalahana ndray amin'ireo fepetra voalazy ireo dia midiko fametram-pianahana avetrany anisany no tsikarainy ny benytanana amin'izao ny fomba fiasa teo amin'ny kommuna teo aloha isorohana ny iverenan'ny gaboraraka no isany nametrahan'ny politika ny mangarahatra ho an'ny fitantanam-bola ny kommuna izany ihany koa no mahatonga ny fanaovantsony androany ny convention partenaria ho fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny cea sy ny bianco fantatra ny fomba fanao to amin'ny kommuna ny tanjona sy fanamby ankehitriny dia mba ho modely ny cea amin'ny fanalahan-dalàna sy ny fipantarana tsara indrindra lototosany androany ihany koa ny fanaovantsony mpiara-miasa eo amin'ny kommuna Antananarivo renivohitra tamin'ny alalan'ny ben'ny tanàna sy ny bramaleo tena miady amin'ny kolokoly bianco tamin'ny alalan'ny tale jeneraliny teny amin'ny fohibeny amboibao efa eo ampilatana ny kommuna Antananarivo renivohitra ny taratasy mahakasika ny fanamboarana ny fotodrafitrasa kianja masoandro ho ny ben'ny tanàna Antananarivo nainandreatsitoainina efa no adidian'ny teknisianina eo amin'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo ihany koa ny momba ny toetry ny tany eo amin'ny faritra ambony ny alohan'ny fananganana izay kianja masoandro izay raha itsika izay fanazavana fohy izay ara-teknika moa efa eo ampilatananay ny atota taratasy rehetrarehetra anaovana ny permis de construire ny momba ny fotompisainana moa efa voazavan'ny présidente amin'ny lahady a ny rehetra fa izay dia faly ny mahita hoe ny Antananarivo iray manontolo raha nisan'izany ny rova dia misy fanarenana ny teknisiany efa miasa ary efa nijery an'io a ary efa mifandray akaika amin'ny ministeran'ny aménagement territoire fandarana manokana eto amin'ny TV plus Madagasikara izoma 5 Jona 2022 aorian'ny fampahalalam-baovao anasana ny Norbert Lal raha tsy rahonana filoham-panorona ny antoko asa vita no ifampitsarana raha anao eto amin'ny TV plus Madagasikara ny izoma 5 Jona 2022 aorian'ny fampahalalam-baovao anisan'ny nandrasan'ny maro moa izay fandarana manokana nasana ny Norbert Lal raha tsy rahonana izay a filohan'ny antoko avy koa dia rampitso ao ariany fampahalalam-baovao izany no anaranao izay fandarana manokana izay eto amin'ny TV plus Madagasikara niverina ny varotra nanomboka androany ireo mpivarotra ao amin'ny tsenany Mahamasina rehefa tsy nivarotra nandritra ny roa volana tsy maintsy manaja ny fepetra rehetra apetraka na ireo mpivarotra na ireo mpiantsena hoy ny delegen'ny tsena entana efa tokony namidy mialohan'ny fiboana no amidy ny ankamaroan'ireo mpivarotra amin'izao fiverenana izao raha ny nambarana izy ireo nanindratsiana sy omegara nevjaona mitatra ny vaovao
Efa maro ireo olona hita ny famezivezy androany teny amin'ny tsenan'ny Mahamasina. Efa niverina ny varotra mantsy ireo mpivarotra rehefa tsy nivarotra nandritra ny roa volana. Tsy maintsy manaja ny fepetra rehetra apetraka na ireo mpivarotra na ireo mpitsena toy ny fanaovana arovava ary ny fanasana tanana mialoha ny hidirana ny tsena hoy ny delegen'ny tsena. Efa misy ny bidon fanasana tanana napetraka isaky ny fidirana ny tsena anasany ireo mpitsena ny tanany. Je vais petra andrasina zany napetraka ia isaky ny fidirana zany ny bidon sinsio anasana tanana izay misy fanafody ao dia zavela sy savony napetraka ao anatiny ireny bidon isaky ny fidirana amin'ny tsena mba hiarovana amin'ny alefalana retana ny antoka ny fitaovana zany dia ny delegé amin'ny tsena Mahamasina fikambanana ny delegé amin'ny tsena Mahamasina zany no ny antoka ny fitaovana rehetra ny bidon ny sio sy ny hôteza velona savony zany. Entana efa tokony namidy mialohan'ny fihiboana no amidiny ireo mpivarotra amin'izao fiverenana izao raha ny fanazavan'izy ireo. Navesatra tamin'izy ireo ihany koa ny tsy fahafahana ny varotra nandritra ny roa volana raha ny fanazavana. Tamin'izay roa volana tsy nivarotan'izay dia mbola nangingina aloha androany fa tsy hay hoe amin'ny heringamba vao mety ho tonga mipetsena na mbola tsy de be loatra na fantatra hoe miverina androany ny tsena Mahamasina. Ny entana izany anay izao aloha ireo ambony entana mbola talohan'ny confinement fa mbola amin'ny heriny vao maka entana vaovao. Volana ampiasaina aloha izany aminy satria confinement ilay izy dia nihitsoko atao fa izao izany vao manomboka hoe izay afaka izay lafo no ampiasaina indray. Somary mbola maina nefa ny tsena raha amin'izao fiverenana izao indray hoy ireo mpivarotra. Fa mangataka ny anoizana ny fiahiana ara-tsosialan'ny mponina sy ny fanampiana ara-bola ho an'ny kômina ireo ben-tanàna ao amin'ny distrika Antsimondrano. Miaina ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ireo kômina amin'izao noho ny tsy fahafahana miasa ary eo ihany koa ny fahasahirananaireo vahoaka raha ny fanazavana. Nanamafy moa ireo ben-tanàna fa miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fisian'ireo orinasa mamokatra ireo fitaovana ilaina iadiana amin'ny coronavirus any amin'ny Strikana Antsimondrano ireo. Narindra tsina sy miakarana amin'izaona trany mitatitra ny vaovao. Isan'ireo efa nisitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana ireo mponina ao amin'ny distrikana Antsimondrano. Mangataka nefa ireo ben-tanàna ao amin'ny distrika mba anoizana ny fehiana ara-tsosialin'ny mponina sy ny fanampiana ara-bola ho an'ny kômina. Miaina ao anatin'ny fahasahiranana ireo kômina noho ny tsy fahafahana miasa ary eo ihany koa ny fahasahiranan'ny vahoaka raha ny fanazavana. Anovana iantsoavo zany ho an'ny vahoaka Antsimondrano fa ao anatin'ny fitoniana tanteraka no fahatsika ny manatanteraka ny fampandrosoana an'ity tanànantsika eto Antsimondrano ity. Noho izany dia miandry amin'ny fotoana isika amin'ny fanomezana ny reny efa andraisan'ny fanjakana foibeny andraikitra dia ny fanomezana ny tosika efa meno sy ireo rehetra izay efa vitany isaorana azy. Eo ihany koa tsara ny ampahafantarina fa efa misy ny fiaraha-miasa akaiky dia akaiky ataontsika miaraka mitondra fanjakana ankehitriny. Nanamafy ireo ben-tanàna fa miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fisian'ireo orinasa mamokatra ireo fitaovana ilaina iadiana amin'ny coronavirus ny aty amin'ny distrikana Antsimondrano. Izany zany ity distrikana Antsimondrano ity dia miara-miasa tanteraka amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa maro samihafa tsy hoe edivana fotsiny ny amin'ny hoe aretina mandoza fa mametraka ny rafitra afampandrosoana. Mbola manentana ny vahoaka anajy ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra efa napetraka ihany koa ireo ben-tanàna Antsimondrano. Fa kômina misy dimy amin'ny distrika Navaradrano ihany no nisitraka ny tosika famena raha nitatitry ny lehiben'ny distrika. Manodidina ny 3000 no nahazo izanitra ho an'ny kômina Lasoro izay any amin'ny fidanonana tanteraka ny fanadiadiana sy ny fitsiriana ireo mpahazo tombontsoa amin'ity fanampiana ity raha ny fanazavana. Efa misy kosa ny taratasy napetraka ny amin'ny fokontany ahafahana manao ny fitarainana ho an'ireo rehetra mahita ny tsy fanarahan-dalàna sy tsy afa-po ihany koa tamin'ny fizarana ity tosika famena ity raha nambarany ny ben-tanàna Lasoro. Omena eo anivon'ny fidy izany avy eo ahafahan'izy ireo manao ny fanadiadiana. Mamitina Andriambola sy Omegara Nefton. Ambohimanambola, Ankadikely, Lafy, Sabotsinamehana, Ambohimangakely ary Lasoro no anisan'ireo kômina dimy nahazo ny tosika famena ho an'ny distrika Navaradrano.
Omaly nivoaka ny lesitrapona misy atelo arivo mahery hisitraka izany raha ho an'ny komuna Lasoro. Nanamafy ny ben'ny tanàna fa tsy misy hidiran'izy ireo ny fisavanan'ireo olona mpahazo tombontsoa amin'ny alalan'ny tosika fameno. Ny fidy no nanatanteraka manontolo ny fanadiadiana ary nandrafitra ny lisitra farany. Nivoaka androany moa izany ny lisitra izay mahakasika ny tosika fameno avy any amin'ny fonds d'intervention pour le développement na ny fidy a. Izy ireo no namolavola ny lisitra sy nakany anarana. Tsy misy idiran'ny ben'ny tanàna ny komuna Lasoro na ireo loharano na ireo sefipokontany fa ny fidy rery ihany no nakany anarana sy namolavola ary nanao ny atao hoe fanadiadiana rehetra ka nahafahana namoaka ny lisitra. Misy toerana efatra ny fandoavana andreo atao hoe ny sitraka izany eto amin'ny komuna Lasoro dia ny eny amin'ny domaine eny amin'ny commissariat de police bypass eto amin'ny postra Lasoro, ny fokontany eny Ambohitanety ary ny trampokon'olona Ambodivondava. Anomboka rampitso ny fandraisana ny fanampiana. Tsy maintsy anatin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana no hanatanterana izany amin'ireo toerana rehetra efa voatondro hono lehibe ny distrika Navaradrano. Efa misy kosa ny taratasy napetraka eny amin'ny fokontany ahafahana manao fitarainana ho an'ireo rehetra mahita tsy fanarahan-dalàna sy tsy afa-po tamin'ny fizarana ity tosika fameno ity raha ny fanazavana. Omena ny eo anivo ny fidy izany avy eo anaovan'izy ireo fanadiadiana. Tamin'izay, eto kosa nefa hamaranako azy dia ampahafantarina ny vahoaka fa raha nisy a misy a tsy faly a na misy a manana fanamariana manokana mahakasika an'io lisitra mivoaka io a dia efa misy toerana manokana eny amin'ny fokontany eny a afaka anaovana ny fitarainana. Ireo fitarainana rehetra ireo a dia ho kirakirain'ny fidy da daholo amafisiko eto fa zay fitarainana rehetra dia ho kirakirain'ny fidy fa izy avy eo no mahita hoe iza no mitombona sy tsy mitombona. Raha ny fanazavana hatrany 520 hatramin'ny 30 isanjato n'ireo olona nanaovana fanadiadiana isaky ny komuna ihany ny sitraka ny tosika fameno. Voafonja miisa enina no tafatsoaka tao amin'ny fonjaben' Ambatolampy Fakomaly alina voafonja vao niditra ary mbola natokamonina izy ireo araka nitatitry ny ministera ny fizarana no loahan'izy ireo ny rindrina amin'ny efitrano nametrahana azy sy ny rindrin'ny fonja na hafahana ny voaka. Efa mandeha amin'izao ny fanadiadiana ary ny fikaroana ireo voafonja ny tsoaka ireo. Famitsiana Andriambolila sy Omegarana Fizaona. Ny alina iray jona iforojona no nitsoahan'ireo voafonja raha ny fanazavana. Tamin'ny dimy maraina ny talata teo vao nahita ireo mpiambina ny fonja fa nisy ireo voafonja ny tsoaka rehefa nahita fa nisy lavaka tamin'ny rindrin'ny fonja. Rehefa nataony fitsiriana dia hita fa ireo voafonja vaovao izay vao 10 andro monja natongavany tao amin'ny fonja na Ambatolampy no ireto nandositra ireto voafonja izay manana traikefa amin'ny famakiana trano. Ia, iarahantsika mahafantatra moa izany fa nisy an'ireo voafonja enina izay antsoaka Fakomaly alina tamin'ny fonjaben'ny Ambatolampy. Ry zareo moa izany ilay voafonja vaovao ilay atao mise en quarantaine dia nitsoaka moa izany tamin'ny alalan'ny fandavahana ny rindrina misy ny selula hitokanana ary ny fandavahana rehefa avy eo izany a ny rindrina amin'ilay fonjabe izay mivoaka aty ivelany. Tamin'ny dimy maraina moa izany vao fantatry ny tompona andraikitra nisy an'io zavatra io. Ny fandinihana aloha izany zavatra misy atreto a dia mety efa nandinindinika ihany satria ataontsika hoe 10 andro teo izany no natongan-dreo tao amin'ny fonja io a amin'ilay voafonjafonja maiky dia mety efa hitahitan-dreo ihany izany ny fomba fanaovana izay zavatra izay satria ireo olona ireo izany dia anisan'ny olona mpamakitrano ohatra ny idirany tany amin'ny io a fonjabe ny Ambatolampy io. Trangana vaky fonja fandroany seho tato anatin'ny fotoanany amiana ara-pahasalamana ity teto Ambatolampy ity tao arian'ny tany Matondrazaka. Misy fiatraikany amin'ireo voafonja mantsy ny tsy fahafahana misy erasera amin'ireo fianakaviana ka anisan'ny mahatonga ireo trangy ireo. Na izany azy nametrahana fepetra manokana eny anivon'ireo fonja rehetra manerana ny nosy ho ny teo anivon'ny ministera. Efa misy ataontsika hoe mesure spesifika ny raisina mahakasika an'ireny. Eo aloha izany izaho eo anatiny a efa nandefa renfort satria misy a brigade spécialisée izany atao amin'ny fandrarana ny fonja izay a no fanina manokana izany amin'io resaka hoe efa mafimafy ny fomba fiambenana ny fonja. Efa ihany koa izany mazava ho azy moa ny fanaovana ny
fikaroha mbaovao na ny renseignement généraux napetraka ihany koa izany izao isan'andro a ny fisavana ny cellule anisany ireo fepetra raisina ny amin'ny fonja rehetra moa ny fampitokana monina ireo voafonja vao miditra rehetra mandritra ny 15 andro raha ny fanazavana hatrany Famitohy hatrany ny tolo-tanana avy amin'ny tetikasa WHH ao Toliara ho an'ny vahoaka ny faritra atsimo andrefana amin'izao ady amin'ny COVID-19 izao. Ankoatry ny fitaovana fiarovana amin'ny fahasalamana toy ny cache-bouche, pulvérisateur, eau de javel, dispositif de lavage de main, sy savony ary ny thermoflash dia misy ihany koa ny fitaovana toy ny solosaina, ny imprimante, clé wifi sy vidéoprojecteur ary ny fourniture de bureau izay natao hiasany biraon'ny centre opérationnel atsimo andrefana. Jefan, mandritra izao ady amin'ny COVID-19 izao ihany. Ivan Mandrosoa, Angelo Ranevoarsoa, TV Plus Tuléar. Natao haparitaka manerana ireo sekolim-panjakana sy ireo tsena ary ireo CSB ato amin'ny kominan'ny Toliara renivohitra sy ireo komina manodidina ao amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa ireto fitaovana ireto araka ny toromarika avy amin'ny tomponandraikitra ao amin'ny tetikasa WHH. Misy ihany koa ny ho an'ny centre opérationnel atsimo andrefana. Ny zavatra ho atolotra androany izany dia cache-bouche miisa 5000 isa, pulvérisateur miisa 80, eau de javel 1 litatra miisa 80, dispositif de lavage de main miisa 100, savony, bara izay telo isaky ny dispositif de lavage de main izany hoe 300 isa, thermoflash miisa 10, Laptop misy anakiroa, clé wifi ray, imprimante ray, vidéoprojecteur ray, ary misy fourniture de bureau izay ho ampiasain'ny centre opérationnel. Dia manangatsika rehetra mponina eto Toliara sy eto amin'ny faritra atsimo andrefana mba hanaja ireo fepetra rehetra mba hiadivana amin'izao aretina izao ary mirary antsika malagasy mba ho tafita soa tsara amin'izao ady lehibe hiatrehantsika izao. Amin'izao ady amin'ny COVID-19 izao dia fitaovana andehan'ny fahatelo izao atolotry ny tetikasa WHH natolotra ny centre opérationnel atsimo andrefana omaly ireto fitaovana ireto. Makatelina amin'izao fihetsika mampitehidera mahafaly ary tena mahavelombolo atolotra anareo ny vahoaka malagasy izao. Vahoaka malagasy izahay satria izao fanomezana omenareo androany izao dia mandramby azy zahay eto amin'ny faritra atsimo andrefana, zahay eto amin'ny centre opérationnel fa dia hatolotra ny vahoaka malagasy izay miaina ato anatin'ny faritra atsimo andrefana. Mampanantena zahay ato amin'ny centre opérationnel fa dia ho tonga ary hiasa amin'izay rehetra nyeritreretina hiasana sy ko amin'izay rehetra hisitraka azy reto fitaovana reto. Ny anay ato amin'ny centre opérationnel moa izany dia fataonay hoe mahavelobe vata fa dia rambesinay manomboka izao dia hiasa amin'izao avao amin'izao naniky izao izany. Voatendry mpanohana ny UNICEF na ny supporteur de l'UNICEF ny mpanakanto ony raza findratandra na ny raza monina any Etats-Unis sy miradro avohitrarivo na imirado amin'ny anarana mampanakanto azy noho ny fandraisany anjara amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy no antony ny safidianana azy ireo ny solotenany UNICEF eto Madagasikara ho an'ny mirado manokana dia laharam-pahameana ho azy ny fiarovana ny zon'ny ankizy amin'ny alalan'ny fanomezana azy ireo fanabe azana mendrika sy sahaza azy. Tsakandriamahery sy Ivrasata. Vao efatra taona monja i mirado dia efa nanomboka ny hira ary ankehitriny dia tsisy tsy mahafantatra ny hirany ny malagasy rehetra na eto an-toerana na any ivelany na ny tanora na efa nahazo azo taona. Tamin'ny alalan'ny firana ny hirany Ludger Andrianjaka nanomboan'ny firana efa nahazo ny amboaran'ny tanora avy amin'ny sandratra izy ary efa mpanakanto ny taona 7.5 ihany koa. Io ny razafindratandra na nio razako izay indray dia mpandrara vehivavy mpanoratra mpamorona sy mpihira ary mpamokatra fantatra amin'ny gadona nio sol fampiarahana ny mozika jazz ny RNB amin'ny mozika pop mihetsiketsika. Ny taona 7.5 ny tena nahafantarana azy tamin'ny hira ampisay ny lasan'ireo mpanakanto ireo sy ny fahavitriany amin'ny ady amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy no antony safidy hoy solotenany UNICEF eto Madagasikara.
Leur rôle premier, c'est d'utiliser leur voix, leur notoriété, l'impact qu'ils ont sur le public à travers leurs réseaux sociaux et des fois même à travers leurs chansons même pour faire passer des messages pour la promotion des droits de l'enfant. Il y a, au début de la crise de l'épidémie du corona, Mirad a prêté sa personnalité dans la vidéo que les Nations Unies ont faite pour la promotion du lavage des mains. Je ne sais pas si vous l'aviez vu. Elle a été utilisée et passe à travers tout le pays, l'image comment se laver les mains. Au cours de certaines visites de terrain, ils pourront aussi rencontrer des jeunes, voir eux-mêmes ce qui se passe sur le terrain, et en revenant sur Tana, relater ce qu'ils ont vu. Les droits qui sont bafoués, mais les droits aussi qui sont respectés, et les bonnes pratiques et les mauvaises pratiques, ce qu'il faut changer, et ce qu'il faut améliorer, et ce qu'il faut supporter de ce qui est fait. Ho an'ny Mirad manokana, laharam-pahamehana ho azy, ny fiarovana ny zon'ny ankizy amin'ny alalan'ny fanomezana azy, ireo fanabeazana mendrika sy fampirisihana azy ireo aneo ny talentany. Ny tena nampazoto anahy aloha zany a, dia izay araka ny efa nilazaiko teo hoe zaho efa nitezaina tao anatin'ny fianarana, tao anatin'ny zavakanto. Dia araka ny fahalalantsika anazy, ny eto an-tany sy ny eto Madagasikara moa zany misy olona manana, misy olona tsy manana. Dia indrindrindrindra moa zany fa ny ankizy dia mila manam-potoana, manana azo lazaina resource amin'ny tanjako sy ny amin'ny mampihirana ny afaka hizara zany amin'ny ankizy. Dia tiako zareo raha mba hiaina ny ohatra ny zavatra ny ainako satria ho an'ny olona tsy manana ny zavatra ny arena lehibe afaka homena andry zareo dia ny fianarana ahafahany manamboatra ny hoaviny. Anatin'izany koa nefa ny zavakanto tsy dia tsy voatery hoe fianarana zany fa raha ohatra hoe misy zaza zao a ampianarinao a resaka zavakanto, talenta ho anazy ny ahafahany manorona zava-dehibe rehefa any amin'ny hoavy. Fanamariana fandraisan'izy ireo ny andraikitra mandritry ny roa taona amin'ny maha supporteur de l'UNICEF azy dia nitanterahana androany ny sonia fifanarahana teo amin'ny Mirad izay eto antoerana sy ny solotena ny UNICEF eto Madagasikara. Donc vous avez dit que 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 Ces produits sont disponibles en grande surface, en pharmacie ainsi que chez tous les revendeurs Impec. Impec pour des mains Impec. Sini. Je te dis avec un vide foulamen. Attendez, n'abandonnez pas pharmacie Pergola. Téléphone 034 12 512 04. Prise. Moteur. Action. Allô, j'ai un tatérana. T'es timide, tu as un petit tatat, tu m'as arrêté. Fatu mai cite nata terang cuci, rian dia sangkau fin mosa nu tap cah, tenam bola iela, sangkau san itu kau para pas tio, macam kita tahu sih semua apa katia, we uta terang nali iya, teru fina netau a, fa fun la funar seru an raya sana cira be, amalam tu a semua macam cian ni sana. Ane cira be an tir pusing turun firapan, ada contoh na amnir tu nade fon emnare, saya itu tak kau antipan. Okanon, fati ya, besok apa kau emang demand makan so dia tu kau. Saya itu tak kau antipan dia kanti, tenang aja tu mobil. Asam tawa cangareo, parresa kamu ban resa kafi fani tu zan dua, si zan ni tena fasa undaran autorisasi zan ti tiap cik apa, cik tu ada mana rasia fai. Tata tua ni polis ya, tata cik ya sandar ma, misi nama cik saya tu ada tena cayaran tena tua di sura misa saya tu ada apa. Oredua. So dia pit tu zareto tena bomar zane, anareto mtandra ya pasawa chambo na apa kaya mchane zane, saka mera kana chachon ton zane. Ani anche chuna si kana chachon ton eva chita tira kata chamna. Rea, te sove eva shuri eva mwa chachon. Ewan chun drako anazi. Chamna sa kata tena sarta pe fita chike tol. Fita na sa, chike mtai tena tena mi santar mas polisun to di mera miyunt keke lot se. Natsu miyunt ke arna ron fita fon chan fa tuwa di fon chia na kata kredi to di anjere tapa kasa dom chuchut. Tuwa di mlamo, pi mumban san. San yo yan chia ora san. Ini zaman kereta sana. Tena sih, macam mana? Tapi itu mobilnya fit plus. Ini zaman kereta sana. Saya kan ni awak. Ramu terkak, terong tu, kak terong tu. Ayo, fansang kena cikar tu zaman. Fansang kena susu. Saya kan cikar ada pasti nama yang terpatu lebih zaman. Fati cikar ada cikar zaman. Saya kan cikar zaman. Kita cikar ada kau yang larang ni. Nada polis ini cikar tahu rasa cikar zaman. Fang full of fit men salalu. Ini wanita ni kau melam mobil tu ni akan tun. Ayin melam min. Dari pusi yang ni metkan kudian yang talan. Amlien tim tu nato kaki lela. Iksan les cuma je pak ane tu pada pas. Kau faham misi? Fale awalnya lese kasakaf. Sain jeans. Ah, ini ke? Ini nato cikal look.
Maiza manaja ny hevitry ny hafa rehefa lalana mipetraka dia tokony ho arahana. Coupé dans la boîte. Dia nantoana isika mamarina ny fampahalalam-baovao isaorana aminao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mamefitoana anao hatramin'ny rampitso indray velomatopoko.